Faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izahay avy ato amin'ny Fiangonana Christ Embassy Madagascar amin'izao alatsinainy faharoapolo ny volana oktobra taona 2025 izao. Ampifaliana ho anay foana no hizara ny rano famarinana ho anao, manasa anao ary ny ahy hifantoka hatrany. Ny lohahevitry ny rano sodiantsika anio dia hoe fahafahana mandrakizay. Tena Andriamanitra ny andininy fanokafany dia nalaina tao amin'ny Efesiana toko voalohany andininy fahafito izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: Izy no ananantsika fanavotana amin'ny rany, dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny haren'ny fahasoavany. Amen. Toy izao ary ny ahy ny famelabelaran'ny lehilahin'Andriamanitra an'izany. Fantatrao ve fa ny Baiboly raha ny tena marina dia tsy manoro hevitra antsika hangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra? Ny zava-misy aza moa Andriamanitra tsy mamatsy famelan-keloka araka ny fomba izay ieritreretan'ny maro azy, fa kosa nanao ny zavatra goavana mihoatra lavitra noho izany Izy, dia nanome antsika fahafahana Izy. Ny famelan-keloka dia midika fotsiny hoe mamela. Voavela ny helokin'ilay olona nanao ny tsy mety na koa tsy voasazy izy. Nahazo famindram-po ihany ilay olona fa kosa ny fahadisoany na ny fahotany dia mbola tsarovany mandrakizay izany ary mety voatana an-tsoratra mihitsy aza izany. Tahaka izany ny olombelona rehefa mamela heloka. Tsy mba toy izany anefa no nataon'Andriamanitra tao amin'i Kristy Jesosy ho antsika. Ny Testamenta Vaovao dia nanolotra sy nampiditra antsika ho amin'ny tsara kokoa, dia ny fahamarinan'ny fanafahana izany. Hoy ny ao amin'ny bokin'i Jaona voalohany toko voalohany andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy: Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy fa mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Aleloia! Ka ilay teny mamela amin'io andinin-tsoratra masina io dia tsy midika hoe famelan-keloka fotsiny ihany amin'ny teny grika fa ny tena dikany dia hoe mandefa ho afaka, manaisotra sy mamafa tanteraka na mampisaraka tanteraka izany. Izany no fanafahana fa tsy famelana izany. Noho izany Andriamanitra tsy mamela anao nefa mitahiry ny otanao. Tsia. Nanaisotra izany tanteraka Izy, namafy ireo fahadisoanao, noesoriny tsy hoe ao aminao intsony ireny ary tsy ho tsarovany mandrakizay. Izany no antony tsy mitohy mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra intsony isika. Ao amin'i Kristy ny fahotanao rehetra dia efa voavela tanteraka izany. Nosasany mihitsy fa tsy hoe nosaronany fotsiny izany. Madio ianao izao, aleloia. Jesosy efa nandoa feno ny vidin'ny fahotanao tamin'ny fahafatesany, fandevenana azy ary ny fitsanganany, ary vokatr'izay dia marina tanteraka ianao. Mahita andinin-tsoratra masina maromaro isika ao amin'ny Matio, Marka na Lioka izay manamarina ny famelan-keloka miankina amin'ny toe-tsaina. Ny fampianaran'i Jesosy amin'ireo filazantsara ireo dia tamin'ny olona izay mbola tao ambanin'ny fanekena taloha satria talohan'ny fahafatesany sy ny fitsanganany izany. Fa ankehitriny kosa isika dia zavaboary vaovao ao amin'i Kristy Jesosy ary efa nofafan'Andriamanitra ny fahotana.